Hazavao ny ampoule. Ampitiavana be no hitsidihana ny tokantranonao amin'izao zoma izao. Mino izahay fa nahafinaritra ny tontolo andro izay natrehinao androany. Rehefa tahaka izao dia ny fandaharana All Star no arahinao eto amin'ny fahitalavitra TNTV ka anasana anao hanaraka izany fandaharana izany hatramin'ny farany. Manana vahiny ny fandaharana ho an'ity anio ity fa ho solon'ny fifandraisan-tanana dia andeha isika hanaraka clip anankiray dia ny tena kosa hampandroso ny vahiny ho an'ity anio ity. Kaiju Record. Ozy ô. Mandroso f'izy ianao kay azafady. Za le kôfy boy akany zanaka ho vady. I Anjani ny anarako de za le artiste. F'angaha ty ny zanako veloma am frista. Non non non, MC polyvalent. Azavaiko kely raha teo nao ka tsy au courant. Boss teny Ankatso teny aho de nanana chance. Nahay ny fraude de mba nahazo licence. Ataoko inona lah, tsy mila fa silence. Za nge artiste e de manome ambiance. Apedaniko ny zanakao fa faites moi confiance. Vonona ny hitady za fa tsy hanabe dépense. Fa iza ihany zao e? Io le tovolahy le hiditra vinantinao e sady zay koa mpanao rap ty fa tsy mba hoe chorale. Zany ve tsy mamy lava foana isak'alina? Or papa sy mama tena tiako be nge wa le zanakao. Vonona any am-piadana za fa tsy lalao. Efa hoe tsy mila zay, efa hoe tsy mila zay. Za nge haka vady sady le tena tia azy. Or papa sy mama tena alaiko vady izy na zao de zao. Vonona ny hampiakatra za fa tsy lalao. Efa hoe tsy mila zay, efa hoe tsy mila zay. Fatifatikira ny hamelomany tia azy. Zao a, azavaiko tsara amse a. Matotra fa za tsy mimeme. Za mila vinanto amle manambola be, tsara bika de ranjanana de le tsara tarehy. De tsy mila artiste fa zay tsy mila ambiance e. Farafaharatsiny mba mpiasan'ny finance. Isan-kerinandro zay mila manao vacances tsy eto Dago fa mijery Tour Eiffel à France. Maman a! Mangina aloha fa za mbola miteny e! Feverinao ananga zazakely. Maman maman, taiza niteraka ny tena? Tarehy an'ity io ve zao tsy hanimba zafikely? Ka tsy ilaina ny bogosy be fa tsy hanao mystère e! Tsy aleoko mi-fraude dia alaiko ny master dia ho any amin'ny finance any mihitsy aho ato ho ato. Sady ao koa misy anao se mila mpandroaka Oh papa sy mama, tena tiako be nge hoa le zanakao. Vonona ny hampiadana azy za fa tsy lalao. Efa hoe tsy mila zay, efa hoe tsy mila zay. Za nge haka vady sady le tena tia azy. Oh papa sy mama, tena alaiko vady izy na zao de zao. Vonona ny hampiakatra azy za fa tsy lalao. Efa hoe tsy mila zay, efa hoe tsy mila zay. Fatifatikira ny hamelomany tia azy. Allô, Carole, hozy bainareo hoe za hono tokony chorale. Nefa indry ihany aho fa tsy nanana vocal dia tany anaty rap tany zany ny escale. Mangingina feo akaikiko zareo. Tsy raharahako, omeo anah koa aloha mamanareo, raha tsy zany an, de ataovy main libre le feo, de valiako daholo koa le taim-bavany teo. Maman a, kelikely a misy zavatra grand a. Inona? Za zao a mba be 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 franc, tsy mpiasan'ny finance fa manana franc, big MJ ary artiste iny lasa patron. De zao a, ny herinandro aho mba mandray karama, de miomàna daholo fa hijery tour Eiffel. Mandeha bus kely de makeo Ananisana sady le eo kelikely mba amle nouveau. Papa sy mama, tena tiako be nge hoa le zanakao. Vonona ny hampiadana azy za fa tsy lalao. Efa hoe tsy mila zay, efa hoe tsy mila zay. Za nge haka vady sady le tena tia azy. Papa sy mama, tena alaiko vady izy na zao de zao. Vonona ny hampiakatra azy za fa tsy lalao. Efa hoe tsy mila zay, efa hoe tsy mila zay. Fatifatikira ny hamelomany tia azy. Araka ny clip hitantsika teo dia ao amin'ny tontolon'ny rap no vahiny. Ho an'ity anio ity ato amin'ny ankaviako ato misy an'i Anjani miarahaba anao tonga soa eto amin'ny fahitalavitra TNTV. Faly miarahaba an'i Chris a, dia faly miarahaba ny mpanaraka ny fandaharana Art Star. Ato amin'ny ankavanako ato indray ahitantsika ny Pele Royal. Miarahaba anao ihany koa, tonga soa eto amin'ny Fahitalavitra TNTV. Dia miarahaba an'i Chris a, dia miarahaba ny mpanaraka rehetra any an-trano, mpanaraka All Star rehefa ohatran'izao. Ok. Tonga soa ianareo mirahalahy, fanontaniako voalohany mazava ho azy ao anatin'ny tontolon'ny rap tsy maintsy misy ny pseudo na hoe nom de guerre hozy ny teniny ao anatin'ny tontolon'ny rap izay, Neny Anjani anarana mihitsy ve sa hoe ahoana ny fomba nahatongavana izay anarana izay teo? Le Anjani avy amin'ny hoe i Anja Nirina, i Anja Nirina ny anarako. De nalana le Nirina de nofohezina hoe i Anjani. Zay no nahatonga le Anjani. Ny Pele Royal, mino aho fa tsy tena anarana le Pele Royal fa avy aiza no niaingàny io, inona no nahatonga an'ilay safidy mihitsy hoe zay no atao anarana hoentina miantsehatra? Ny tena anarako aloha zany tsy izaho mihitsy marina no tenenin'i zoky Christ ato hoe fa Iaro no tena anarako, Hasina Arotiana, fa le Pele Royal zany hoe nom de guerre. Nahatonga an'le hoe Pele Royal ohatran'ny hoe mampiomehy kely ihany le izy fa tamin'ny mbola kely e, de nisangisangy zay zokinay zany de de rehefa le resy moa de hoe poulet, hoe poulet ako elah, de lasa poulet ny fiantsoan'olona anahy de hozy dadanay hoe iza antsoina an'zany izy fa ataovy hoe Pele, da amintsika fa za tsy mahay baolina fa mba hoe kiffeko fotsiny de iny ny surnom-ko hatramin'izay, de vao nanomboka ni-chanson sy ny tariny aho, nanaonao fan sy ny tariny de hoe ndeha mba hitondra nom de guerre de ataoko hoe Pele Royal rangahy ty zavatra ity. Nahitan'olona anareo tany anatina resaka punchline ihany koa vao tsy ela nisy an'i Jonathan izay kopatana ngeza be ho an'i Joe izay nivahiny teto amin'ny fandaharana androany nareo mirahalahy tety ihany koa taiza ny dingana tsara indrindra vita tao anatin'ilay fifaninanana punchline. Ho anahy manokana zao a, tamin'ny 2024 nandray tamin'ny punchline le nisy an'le Urban Mode zay natao tao amin'ny PK0, de nanao demi-finale tamin'izay. De tao amin'ny CEPAPA indray a tamin'ny 2025 tamin'ity a, teo amin'ny demi-finale foana moa zany efa avy nanao finale zay sy Jonathan, de resy teo amin'ny finale moa zany a, demi-finale zay sy Karims ny farany teo le master class de resy demi-finale. Za moa tam'zany antsika février teo tsika vao nanomboka zany, nanomboka nanao punchline satria taraiky kely le tamin'ny 2024 teo de tam'teo iny, de niaraka tamin'ny ry Anjani moa, ry Jonathan, ry Karims, ry Ndraiky, iny niaraka taminay tao amin'ny punchline de tsika moa de efa teo amin'ny hanina zay ihany resy zany tam'zay teo amin'ny quart teo, Rajo koa no nanitsana anahy tam'zay, Jonathan. Zany hoe poulet an'i Joe zany nareo mirahalahy ve sa hoe ahoana ny fomba ilazana azy? Le izy fantatro tsara ny potentiel ny hamafiny zany punchline zany a, mila fanomanana be dia be. Ny tiako anontaniana indray hoe tao anatin'ny punchline ve no tena nahatonga anareo mirahalahy hoe ndao hiara-hiasa sa hoe efa talohan'izay efa nisy finamanana, efa nanana projet mihitsy hoe hiaraka? Efa nisy finamanana zay talohan'ny punchline, tanatina label zay zay roalahy tao ny tam'zany niaraka voalohany taona 2023 teo, de nisy fifaninanana tao de samy nandray anjara tao moa zany, de tao nanomboka nifankahita voalohany, de après an'izay samy tafiditra tao anatin'le label zay, de rehefa tao am'le label de nifanerasera de hoe mety tsika raha andao mba asiana feat kely, de teo zany no tena nitomboha hoe ah ndao, de teny tsy tanteraka mihitsy le projet feat, teny nandeha vita ihany ny taona 2024, 2025 am'zay zay a nanao punchline, za zao nanao punchline voalohany, de lasa nanao punchline koa i Pele Royal, de lasa nitaverina nihaona tao am'zay, de andao tanterahana am'zay le feat, de kanjo nanao an'le feat zay projet nanao an'le hira ady vava zay a, de nanomboka teo am'zay de lasa tsy ohatrany mba niety le hira, de lasa hoe hita mety le fiarahana zany, de andao rangahy hiaraka tsika fa mamono zavatra de miaraka, de zay no nahatonga an'le hoe Anjani niaraka tamin'ny Pele Royal. De fanontaniako indray hoe efa maromaro ny live izay. tany teto Antananarivo anareo. Fa manao ahoana fomba fatao zany rehefa live? Rehefa inona dia hiran'i Anjani no atao manokana, rehefa inona dia hiran'i Pele Royal manokana ny atao a, rehefa inona dia le hira iraisana no atao rehefa live, satria matetika hita miaraka foana mihitsy nareo na anaty live ary? Iny zany ny fandehany iny zany hoe zao hoe ohatra hoe misy live, ohatra hoe misy miantso manao live Anjani ohatra na hoe tsy voaantso ary aho de mandeha manaraka anazy, de ohatra hoe mibagibagy sy ny tariny aho ohatra, indraindray zay manao ny hirany tampoka de ohatra hoe irahana, de ohatrohatran'izay zany ny zavatra ataonay amin'iny, ohatra hoe manao ny hirako aho de izy mibagy izy, de ohatrohatran'izay zany ny zavatra mandeha am'le izy. Nefa mandeha ho azy ny anareo, efa misy ifanarahana mihitsy hoe zao ny atao, zao ny atao. Rehefa miresaka an'izay isika dia ho ravahantsika ihany koa ny any an-trano any mba hahita hoe ohatr'izao ny sanganasanareo mirahalahy anatin'ny tontolon'ny mozika. Hanaraka izay clip izay isika dia avy eo miverina eto indray. Ouais le ty ina ry zalahy misy naintsy a. Sady ohatran'ny pointure antsika mihitsy izy zany a. Izany tsara ny anaovako azy fa tsy maintsy point saky fa tsy tokony zany pele zany. Izany tsara Ka aloha mbola tsy mahazo kely ny baolina rangahy mba ohatry le amin'ny film reny. Ka mbola tsy mahazo fa zay any amby be le. Tero. Aiza ry naintsy a. Terre mbejaso fa inn ty e? Ray minitra ihany dia vita le resaka tiako atao amin-dry a! Maika zay fa lazao haingana fa anao avy hatrany aho raha hikaoty a! Ary ianao zany toa mpaminany sa zay ny voalazan'ny horoscope? Tena marina ianao reveko a! Reveko raha toa vady be, ouais azafady ky fa saika adinoko fa zany antsoiny hoe royal pele a! Maika a! Tsika bogosy raha bainina manana omby dia tsara avenir e! Sa ve tsy revenao raha toa ka manana ankizy bandy mpihira? Mieritreritry ny hazaka ve? Zany aloha dia nofy atoandro. Dia matikambo milaza bogosy nefa tarehy bonbon vanja. Negatif ny valiny sady za efa manana olon-tiana. Dia aza mibahan-dalana fa sao tokoa tia maminja ratsy. Matikambo satria te hazaka anao. Dia za le tsisy vola zay misakana. Tsy hoe mianiany za fa tena haka anao. Za tsy mparitraka fa ny dino gadana. Ny dino gadana, ny dino gadana. Le fo kely maratra sy ny voavelin'ny katana. Ny dino gadana, tena ny dino gadana. Le vava le grosse, nefa mbola tratrako. Ody ry kaka, ody e terme vao efa misy olona ve? Tokony ho fantatr'i zoky fa ho avy e f'enao ve tsy dadarabe? Fa inona ny an'le kely e? Terme mba fa ho jereny masina a! Misy sipa reveko be ihany kanefa tsy reveko mihitsy ny pasiny a! Za mba omeo be manaiky rahampitso ny vola fa zao za tsy manana a! Tsy maninona izany fa ty menaka ty hosory amin'ny tanana ary. De mba mandaitra ve ty? Sao dia zoky ty mampidi-kizo le. Anjam de hitan'i Guy e fa eny eo ihany de manaiky izy. De ok merci zany aloha ry tiako fa andeha hiala kely konko. De zay ty tiako nanao ty raha hoe points. De rahampitso ny volanao raha tsy. Pa! Pa! Ahoana? Ino le sipa? Hosory agny ianao, hosory agny. Tazako njay androany a, dia ahoana hanaiky amizay? Efa hoe non, non, rehefa tsy faly dia ho any ny taolana. F'enao ve mahalala ny sitiny e? Raha tsy izany dia alika fadiana. Efa impiry tenenina foana sa ve hatramin'ny sofina gila? Ianao ve tsy te hiodam-bola sa tsy te ho vadina patron? Ny anaporofoko an'izany an, ndao hividianako kaka pison. Oui, ty koa tena matikambo, tsy mila anao aho fa ndana mandeha ka. Raha ohatra ianao manam-bola, dia ndana aloha karakarao ny tarehy. Tena tsy kajy le vikan'ny kiako fa aleo aloha tambazana kalim-bazaha. Tairo valio le fitiavako dia raha manaiky hividianako pizza. Tsy aleonao ve miaraka amiko toy izay lany zara amin'ny papa sauce. Tsy mampiavaka azy zay roa izy manam-bola fa tsika bogosy. Satria te hazaka anao de za le tsisy vola zay misakana. Tsy hoe mianiany za fa tena haka anao. Za tsy mparindraka fa ny dino gadana. Ny dino gadana, ny dino gadana. Le fo kely maratra sy ny voavelin'ny katana. Ny dino gadana, tena ny dino gadana. Le vava le grosse nefa mbola tratrako. Mody maty kamba satria te hazaka anao. De za le tsisy vola zay misakana. Tsy hoe mianiany za fa tena haka anao. Za tsy mparindraka fa ny dino gadana. Ny dino gadana, ny dino gadana. Le fo kely maratra sy ny voavelin'ny katana. Ny dino gadana, tena ny dino gadana. Le vava le grosse nefa mbola tratrako. Purchase your tracks today. Le fo kely maratra ohatran'ny voavelin'ny katana. Ny dino gadana, tena ny dino gadana. Tafaverina soamantsara eto amin'ny fahitalavitra TNTV sy ny fandaharana All Star ianareo. Mbola miaraka amin'ny Pele Royal sy Anjani hatrany isika, zandrikely ao anatin'ny resaka tontolon'ny rap, mananja-tsavo an'izany hip hop malagasy izany no vahinintsika ho an'ity anio ity. Ao anatin'ny tontolon'ny mozika, nanomboka taiza i Anjani no nankafy rap? Inona no nahatonga an'ilay fanapahan-kevitra hoe anatin'ny rap no hisehatra anatin'ny tontolon'ny mozika? Nanomboka teo amin'ny 2015 teo tamin'izay nalaza be iry, nanomboka nalaza be ny Gasy Ploaty, i Agrad sy Kaiza. Efa nanomboka tany moa izany no nankafy punchline e. Dia efa naneritreritra tamin'izany hoe mba handray anjara tamin'izany punchline izany. Fa nisy fotoana ilay punchline ohatran'ny niato kely aho, izaho koa moa avy any Moramanga. Dia lasa tsy dia naharaka an'ilay izy intsony aho. Fa nisy ihany tao Moramanga fa mbola tsy dia hoe nanana capacité tamin'ilay fandraisana anjara firy aho. Nanomboka tany aho no efa nankafy rap a, nanomboka teo moa izany e, efa nankafy ihany koa tamin'ny rabosy. Fa ny tena nanomboka naneritreritra amin'izay hoe aleo mba hiditra studio aho teo teo amin'ny taona 2013 teo aho. Tamin'izany tena mbola manahirana be ny miditra studio. Fa tsy ohatran'ny amin'izao manko tena efa betsaka ny studio fa tamin'izany mbola nanahirana be. Dia nanomboka teo no hoe ah aleo mba hanao rap aho. Ny antony tena hoe nisafidiana an'ilay rap aloha tsy dia havanana loatra tany anatin'ilay rnb, ilay famoronana hoe mety hoe havanana ihany fa ilay feo tsy dia tsy tsara izany ny feo e, tsy tsara ny feo dia hoe aleo mba any anaty rap no any no tena ahodina ny mozika fa le tanatin'le feo rnb tsy dia nahay loatra fa raha mamorona indray a, misy ny hirako zao misy vehivavy a no manao refrain-ny, ohatran'ny hoe karazana genre-na rnb ihany a, za daholo no namorona ny mélodie sy ny rehetra rehetra hoe zao no anaovana azy, zao zao zao, fa raha hoe za le hira mihitsy no somary ny ankamaroan'ny hirako zao tsy de hoe misy refrain, misy refrain ao anatiny de refrain rap, fa raha vao misy refrain ao de misy vehivavy ao anatiny manao ny refrain. Zay le hoe zay tsy mahay sobika mahay vadam-bary hozy ny tenin'ny Ntaolo malagasy, havanana be anatina resaka création fa anatina resaka feo mety hoe mbola mitravy tsara aloha zay vao ho tafavoaka zay. Ny Pele Royal indray manahoana satria amin'izao fotoana izao raha mahatsikaritra ianao dia mirona anatin'ny rap ny zandrikely amin'izao fotoana izao, ny ankamaroan'ny tanora hoe Gen Z vao miakatra amin'izao dia tena anatina tontolon'ny rap ny ankafizin'ny zandrikely amin'izao fotoana izao. Manahoana ny fomba fijerin'ny ray aman-dreny ho anao manokana hoe rap no nidiranao, manahoana ny fanohanana avy amin'izy ireo, mety misy fotoana ve voatsara ihany ao an-trano any hoe zany fitiavana rap ny lisa no mahatonga an'izany toetran'lah zany ohatra? Misy fotoana moa hoe vao nanomboka tamin'ny vao nanomboka moa de misy foana, tsy maintsy misy foana ny tsy mankasitraka hoe manao rap ve, anona ve de eo koa manko le misy an'le misaina hoe vao manao rap ianao de ohatran'ny hoe ratsy foana zany e, ohatran'ny hoe miezaka ratsy foana zany vao manao rap. De teo moa de nandeha foana am'zay moa taty aoriana de teo izy teny tao an-trano hoe ah rehefa zay no tiany de aleo zany tsy haina misafidy mihitsy de ohatrohatran'izay. Manahoana fijerinareo mitsam an'le tontolon'ny rap ankehitriny? Be dia be ny zandrikely mirona kokoa anatina drill, dia ny drill miainga amin'izao tsy dia misy zavatra hoe azo raisina loatra raha izay no tiako ilazana azy. Tsy miteny aho hoe ny retraretra fa misy ny zandrikely vao miakatra mihitsy dia nieritreretiny angamba hoe rehefa miteniteny foana anatina resaka texte na manopa anatina texte dia mety haingankaingana kokoa ve ny fahalazana amin'izay fotoana izay? Resaka inona kokoa izany ny anareo mirahalahy ny anatin'ny resaka rap? Inona no tena hoe matetika voizina ao anatin'iny thème maharesy lahatra anareo? Ilay izy aloha izany ho an'ilay hoe zandrikely manao drill. Ho anà manokana zao a, afaka mitaingina drill aho satria tsy hoe zay malaza akory de hoe malaza be ny drill de hanao drill koa, fa raha ho anà zao afaka mitaingina drill aho, afaka mitaingina boom bap aho, trap sy ny tariny, ze na inona gadona rehetra rehetra na dancehall afaka haingoina hoe atao rap le izy na de tsy gadona tena hoe rap ary. Fa ny tena ho anà an, hoe inona ny hoe zalahy miteniteny foana, ny base aloha zany e, tena hitako hoe base dia ny texte, ny texte vao ny flow, raha ho anà ho an'ny fijeriko an, satria misy ny olona be flow be. Tsara be ny flow a, tonga de mandeha be ny flow a, nefa anatina côté textuel izy tsy de tena hain'olona mandray an'le zavatra teneniny. Hafa mihitsy, moramora kokoa zany le hoe satria hoe rap koa entina hoe ananarana ohatra, hafa mihitsy hoe vao miteny zavatra ianao de mora raisin'le olona, tsy zay hoe be flow be ianao a nefa sarotra be am'le mpihaino no mihaino an'le texte-nao, fa ny base aloha zany raha ho anahy de ny texte, zay vao hoe manaraka ny flow, fa raha hoe flow fotsiny nefa tsisy texte, mitovy am'tsisy ihany zany. Fahitan'ny Pelé Royal azy. Le zandry kely le manao drill am'zao zany, io zany raha amin'ny hevitro aloha zany de hoe zay tiany io, ka izy zany manao an'io de hoe drill no tiany de zay tiany zany io e, de tonga de na tonga de raisiko am'zay mihitsy hoe zay zany no tiany a, de aleo izy zany hanao zay tiany ohatra fa tsy afaka forcena izy hoe hitaingina boom bap e, misy manko miteny hoe boom bap taloha be, ohatrohatran'zay, zay zao tia mitaingina boom bap be zay afaka mitaingina drill rehefa ohatra hoe mandeha ohatra hoe misy drill zao de afaka mitaingina drill zay fa tsy hoentina hoe anompana sy ny tariny hoe. Fa zay mihitsy no tiako anontaniana eo amin'le fahitanao anazy hoe manahoana ny fahitanao, mety hoe misy hafatra mihitsy ary tianao ampitaina ve ho an'le zandry kely zay ataoko hoe mbola tsy mahafehy angamba ny entiko ilazana azy, satria ny rap a Revolution American Population dikany, nentin'ny Amerikanina tamin'izany nampita hafatra le izy a, anatra ihany koa noentiny fampizarana ny zava-misy teo amin'ny fiarahamonina. Ankehitriny nefa entina ohatrany hoe hiantsina ny hafa le izy, de zay no tiako anontaniana ny Pelé Royal. Ny tiako le hoe izy anao zany hoe hafatra ho an'ny zandry kely zany ho an'ny ry zalahy le hoe manao drill de le hoe miteniteny foana sy ny tariny zany e, hoe tiako tenena rehefa tia lisany le ohatra hoe le gadona rap a, drill a, de hoe mba atao ohatra hoe mba ataovy miteny mitondra hafatra mora azo eny am-potsofon'ny olona sy ny tariny, fa tsy hoe ohatra hoe hihaino an'io lesy ialahy de ohatra hoe le olona mihaino an'io zany ohatrany hoe opaopainy lahy sy ny tariny zany, fa ataovy milay e, atao kanto e, milay ny rap fa. Anaraka clip-n'izy mirahalahy indray isika de avy eo isika miverina eto ihany. Teenage Music. Aza vita vely e. Ndao anatonana de kobe zay mazaka sa hoe ahoana? Hitantsika eo. Aiza e? Fisti. Artiste Anjani. Anga efe. De za ndray le Pelé. Fa ahoana ny anareo e? Fa misy inona zany? Hitandry. Mangina, tsy mendrika ny lany ny hatsarany. Andray, tenena fa henoiko tsirairay e. Mba miheviteny ho bogosy le olona tsy mivoy. Paoziny jereo fa mampite hirary soa. Tsy aleonao ve miaraka amin'ny bandy lava ohatrinay? Somary fofoza fa omeko andrin-kintana. Raha tsika miaraka mba samy tsara vintana. Fa io vitana lakôsy sady zéro ny ao am-paosy. Tarehany ihany mendrika antsoina hoe papasôsy. Raha ny taona ny tarehanao aloha omeko 60 de hoe hanakatra kintana nefa 1 mètre 50. Raha resaka tsarana kindry aza manontany sady takatry ty bandy ty tsy kintana fa tany. De hoe lava fa mahivy e de miseho mba hampirefy. Tsy point sans lahy fa mijere sipa hafa. Tongava ho an-tanàna ho ahy ela fa ataoko fefy. Nefa kay vao may tsy point safotrano taoko fafa. Fa iza no tianao? Za ve saleri e? Miaraka aminah ve ndisa le mpandoto? Fa iza no tianao? Pelesa ianjanio a. Miaraka aminah ve ndisa le mpandoto? Fa iza no tianao? Efa hoe tsisy tiako a. Fa iza no tianao? Aza marikoriko a. Fa iza no tianao? Fa iza no tianao? Fa iza no tianao? Aza marikoriko a. Azafady, Ahoana enao moa aky zay? zany le Pelé Royal? Papa, enao ve mahavita poulet royal? Zay mila mibika de mba mila argent, mila bandy intelligent le mibosibosy kokoa e. Fa ny akanjo anaovanao ary azo anaovana chiffon, de ny kopom-bolonao ohatry ny borosy coco. De anjani moa le fohy kely sady zay koa kay mahia. Ianao koa tonga de very tsy mety aminao ny aty. Za mila bandy boky na tsy konfy kanosy. Za lesy tsy Jesosy ka mila ny Zakaiosy a. De mba nareo andanako fa za koa leo mihaino e. De nareo mifankatiava fa nareo zao Fa mifameno. iza no tianao? Za ve saleri e? Miaraka aminah ve ndisa le mpandoto? Fa iza no tianao? Pelesa ianjanio a. Miaraka. Hiaraka aminah ve ndi ça dépend d'autre sao? Fa iza ny tianao? Efa hoe tsisy tiako a. Fa iza ny tianao? Aza marikoriko a. Fa iza ny tianao? Fa iza ny tianao? Fa iza ny tianao? Aza marikoriko a. Za koa ve de tia anao e, fa mba fomba no mikôdy a. Fa ty tarehin-dry ty efa tsy lamaody tsony. Na vero vero ve am'zao tsy miala may ny tarehy efa lany daty. Tsy aleo atao mise à jour zay fa niakatra le fofony. Jereo koa nge le sofiny e, kopaka be. Io ve tsy manidina tsy lera? Tsy mpa manidina io a, fa manidina amin'ny sofina. Ndeha hody a, fa za tsy hivarotra ventilateur. Za koa manana tsara ki fa sipa tsotra anao a. Zao hono ny état no miseho midomine. Geste mibika mba jereo re tratranao a. Ikoty zay mitsam fa tsy hanao domaine e. Jereo nge ny ao aoriana e, jerevo zato nifiny. Tsisy ngeda mihitsy ve lesy raha tsy eny amin'ny nify? Bizarre, ite tena miavaka le tsain a. Mba tsara, jereo fa ohatran'ny citron le sein. Fa iza ny tianao? Za ve salery e? Hiaraka aminah ve ndi ça dépend d'autre sao? Fa iza ny tianao? Belesa iandranio a. Hiaraka aminah ve ndi ça dépend d'autre sao? Fa iza ny tianao? Efa hoe tsisy tiako a. Fa iza ny tianao? Aza marikoriko a. Fa iza ny tianao? Fa iza ny tianao? Fa iza ny tianao? Aza marikoriko a. Fa iza ny tia azy? Za aloha e. Fa iza ny tia azy? Tsy iza koa aloha e. Fa iza ny tia azy? Fa iza ny tia azy? Fa iza ny tia azy? Ao anaty pataloha e. Ndao tsika hiala fa sao de kopahany amin'ny sofiny eto. De anaiky tsy tia nify. Ndana miala any fa tsy. Tonga dia am-pamaraparana sady ny fandaharana isika, fa na izany arany a, hiezaka hahafantatra bebe kokoa an'izy mirahalahy ireto isika. Ndre maheno anareo mirahalahy miresaka dia ohatran'ny hoe olona efa tamin'ny old generation nanana resaka rap izany nareo mirahalahy, izany hoe matotra tsara anatina resaka rap a. Nefa génération taty aoriana dia ny tiako anontaniana hoe avy aiza izany, oviana no ohatran'ny ny anjany teo izao efa resaka hoe taty amin'ny 2012, 2013 tany dia efa nankafy rap a, ny Mpele Royal nanomboka oviana ny niditra tanatin'io? Ny ahy zany tamin'ny mbola kely de efa rap foana ny kolokoloina an'ity sofiko ty e, satria zokinay tena tia rap be izy a, tena tia izy, de isaky ny ao an-trano vao maraina be de maneno ny hanina, de maneno ny baffle, de efa rap ny ao, de Gasy Ploate reny, ry Midja sy ny tariny, de efa nanomboka tia ny rap e. Nandeha moa ny punchline, de nikifa punchline tamin'izany, nisy an'izany ary tany am-pianarana, de tonga ny récréation, de mivoaka kely de manao punchline kely rehefa récréation. Tamin'izany tsika mibôsy tao amin'ny tao Tanjombato tao, tao amin'ny CSBJ, SO daholo zay bandy mibôsy tao rehetrarehetra, nakobantsika nanao punchline tao tamin'izany. De ohatrohatran'izay, de nanomboka 2023 teo am'izay zany, de nanana eritreritra hoe efa talohan'izay teo amin'ny 2020 any efa nanana hira fa tsy nahita studio mihitsy tamin'izay e. De 2023 teo am'izay de ndao rangahy de hijery studio ka rangahy, de ohatrohatran'izay, de atao ty son ty e. Tamin'izay ny hira nataoko voalohany boom bap be zay, mitantara parcours sy anatra sy ny tariny io zany. Tamin'izay zay no soratako voalohany, de nanomboka teo am'izay vao nikifa, nanomboka nikifa, de niroso, de sy ny tariny. Raha ataoko tombatombana dia efa 10 taona mahery tany daholo ianareo nilomano, na dia hoe mbola tsy namoaka sangan'asa officiel ary fa efa tany dia efa nanana an'ilay hoe fitsiriana, nandeha ny parcours rehetra rehetra, efa nankafy an'ilay zavatra nataonareo mihitsy izany hoe tia an'ilay izy a, fa zao vao tanteraka ilay izy. Betsabetsaka ny zavatra efa vita, fa inona ny projet manaraka zany zao? Projet manaraka zao a, ny tena projet anay moa zany e, ny eritreritray zany, fanirianay mitsam amin'ny 2026 io efa manomboka atombokay le izy a, misy an'le concept Ady vava. nataonay zay, Ady vava ny titrany a. Izy somary karakarazana mitovitovy amin'ny punchline ihany, fa saingy hoe no havaozinay, nasianay zavatra niova kely a, ny lalàna sy ny zavatra atao anatiny a, lasa hoe tsy asiana instru fa mba jerena am'zay ny zavatra mampime tenenin'ny olona mpanao fantsy anatina tsisy instru. De zay zany ny projet anay am'ty, hijery an'ny talentan'ny zandrikely le vao miakatra an'izay, jery an'ny talentan'ny zandrikely vao miakatra anatina ady vava, resaka vava taim-bava mifamaly, atao amin'ny resaka asiana rima, atao kanto a, nefa misy zavatra mivoaka. Zay zany ny projet am'ty a. Projet manaraka, hiranay mitsam Ady Vava 2.0 a, efa andalana kely ho vita any le izy. Zay zao ny hira hivoaka eo, Ady Vava 2.0. Le Ady Vava moa zany titre ny hiranay, de lasa namboarina concept kely, andao somary ataontsika sy anay change concept kely ty zavatsy ty. Zay zao ny projet am'ty a. Ankoatran'izay a, ao Moramanga, hoentinay any Moramanga le Ady Vava. Le concept hoentinay Moramanga le concept amy décembre eo a. De ny eritreritry ny projet, tena hoe eritreritray zany a, tena goavana, hoentina hitety Tantananarivo ny tombohany a, hidina any Moramanga, mety hoe ho any Antsirabe a. Raha misy olona afaka miara-miasa aminay a, afaka miresaka amy pazy a, hoe sao de misy te eritseritsy izy hoe asiana le concept any aminazy, any amin'ny faritra misy azy. Ny tanà zao efa vita ny anina, fa final sisa ny andrasana amin'ny tany. Ny tanà zany sisa, final zany sisa, efa mipahitajitaka any amin'ny FB any ny vidéo ny anina, ny édition voalohany teto tanà zany efa mipahitajitaka any. Zay makobo teny amin'ny BR teny le zavatra no natao a, de fa le miandry le avy amin'ny Moramanga zay moa zany amy décembre, am'ty volana décembre ty zay midina any a, de manao concept, manao an'le Ady Vava any a. De zay mandresy any de misy loka, za misy loka omenao, de ampiakarina aty an-tanà, de ampiadina amin'ny bandy aty an-tanà. Zay ny zavatra ketrika eo zany. Afatsa kely farany avy aminareo roalahy zay ho an'ny mpanaraka zao fandaharana zao a, ho an'ireo olona mbola tsy mahafantatra koa hoe misy anareo mirahalahy anatin'ny tontolon'ny zavakanto any a, ary ho an'ireo efa mpanaraka ao amin'ny page ao zay be dia be izy ireo. Ny hafatra kely zany tiako ampita am'zay hoe misaotra voalohany indrindra aloha, misaotra ho an'ny mpanaraka, merci. Raha tsy nareo zany de tsy teto zay, maromaro any ny mpanaraka sy ny tariny, fa merci a. De ho an'le zandry kely reny milay tia ny rap, fa ketreo milay fotsiny e, ketreo milay fotsiny, de milofo sy ny tariny raha hoe tia lisany le zavatra. Hafatra kely ho an'ny mpanaraka sy ny zandry kely mpiangala ny rap a, tohizo foana, tohizo foana, na de misy manakihana be da be mihitsy ny manakihana ny punchline io Ady Vava nataonao io zao. Misy manakihana hoe zany ve ny mba kolontsaina hoentin'ny lisany, fa ohatrany reny ny parcours nitomboanay voalohany tanaty punchline. Mbola tsy miteny zay zao hoe malaza be na hoe efa tafa be, mbola samy vao misonja daholo moa zany e. De ho an'zandry kely vao misonja ohatranay a, raha mana-talenta avao ry zandry, fa ohatran'io daholo ny tomboan're rehetrarehetra reny e, avao. Ya, ankasitrahana ianareo mirahalahy nanaiky mivahiny teto amin'ny fandaharanao Star. Misaotra betsaka an'i Chris aloha zany nandray any amin'ny Tram, de misaotra betsaka amin'ny any an-tokantrano sy ny teknisianina ao ambadika zay azy. Misy teny kely farany avy amin'ny andra. Mankasitraka an'i Chris a, mankasitraka ny télé TNTV a, de mankasitraka anareo mpijery a, de mankasitraka ny mpanaraka rehetrarehetra ny fandaharana, de mankasitraka ny super fan rehetrarehetra ianjany Pele Royal. Ho avy ny vazo vaovao a, Ady Vava 2.0 a, big up be daholo. Ombako manana ny fankasitrahana zay natolotra izy mirahalahy teo a, ho anareo mpanaraka ny fandaharana any an-tokantrano any a. Isaorana ihany koa DJ Chris Lazer zay ao ambadimbadika ao a, zay manatontosy izao fandaharana izao a. Isaorana ireo zay niara-nisalahy rehetra zay nantontosy ity fandaharana ity a. Aza adino ny famerenana ny fandaharana rahampitso amin'ny 11 ora atoandro a. Ny tena kosa dia manome fotoana ho anao a, amin'ny herinanio toy izao a. Veloma tompoko. Teenage music. Irieta la bougie, azavao ny ampoule. Aka Malagasy.